Rehetra amin'ny Tompo, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao hiara-hihaino ny Tenin'Andriamanitra, indray ny hafatra tsara omeo mofon'aina ho antsika koa amin'ity anio ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 20 Aprily 2026, banjinantsika ireo hevitra hoe Mpandresy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah dia ho iraiky mandrakizay, hatramin'ny taranaka fara aman-dimby no hahafantaran'ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho, Ho tovonina mandrakizay ny famindram-po, ny fahamarinanao hampitoerinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho, eny, efa nianiana tamin'i Davida mpanompoko aho hoe, Hampitoetra ny taranakao mandrakizay aho, ka hanangana seza fiandriananao hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ary ny lanitra hidera amin'ny fahagagana nataonao, Jehovah, ary ho fahamarianao koa ao amin'ny fiangonan'ny olona masina. Amen. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Anao, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Anao, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay fa novelominao ka afaka mandre ny Teninao noho ny famindram-ponao. Midera sy mankalaza, eny voninahitra sy anaranao masina izay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Hiasa mahery aminay Tompo ny Fananao Masina, hamantaranay ny sitraponao hivelomanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpandresy hinaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity unité ry havana malala dia ho hitanao ny epistily voalohany soratan'i Paoly amin'ny Korintiana. Korintiana voalohany toko faha-15, ny andininy faha-24 ka hatramin'ny faha-28. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa afaka izany, dia avy ny farany. Ka amin'izay dia atonon'Andriamanitra Ray ny fanjakana, rehefa nifohana ny fanapahana rehetra sy ny fahefana rehetra ary ny hery rehetra. Fa tsy maintsy manjaka Izy mandra-panao ny fahavalony rehetra eo ambany tongony. Ny fahafatesana no fahavalo farany horesena, fa ny zavatra rehetra efa nampanekena eo ambany tongony. Fa na dia ataony hoe aza ny zavatra rehetra no ampanekeny, dia fantatra marina fa tsy mba isan'izany izay nampanaiky ny zavatra rehetra azy. Ary rehefa nampanekena azy ny zavatra rehetra, dia ny tenan'ny Zanaka koa aza no hanaiky izay mampanaiky ny zavatra rehetra azy, mba tsy hisy fototra sy antony afa-tsy Andriamanitra ihany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao anie ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofinaina ho antsika anio ka norenesintsika teo ny Korintiana voalohany toko faha-15, ny andininy faha-24 ka hatramin'ny 28. Epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Kristiana tao Korinto, milaza ny amin'ny fitsanganan'ny maty, ary dia fanazavana amin'izany ny zavatra misy. Ho anao manana andraikitra manokana, tsarovy fa ho avy ny farany izany ry havana. Ho avy ny farany. Ary rehefa afaka izany dia avy ny farany. Io ny andininy 24 tapany voalohany. Misy fetra ny zavatra rehetra ny dikan'izany ry havana. Voasoratra hoe raha amin'izao fiainana izao ihany no anantenantsika an'i Kristy dia maharitra indrindra isika. Ilaina izany ny mibanjina ny ho avy. Mbola ho tsaraina mantsy isika ary hijinja izay nafafintsika. Raha izany, aleo manompo amin'ny fanetren-tena hatrany. Tsarovy koa ry havana, an'ny Tompo ny fahefana rehetra, an'ny Tompo ny fahefana rehetra. Amin'izany dia atolon'Andriamanitra Ray ny fanjakana rehefa nofoanany ny fanapahana rehetra sy ny fahefana rehetra sy ny hery rehetra. Hoy ny andininy 24 tapany faharoa. Misy fetra ny raha jiaby. Eo ambany fifehezan'ny Tompo ireo zavatra izao. Mpisandoka fahefana izay milaza azy ho Tompon'ny fahefana rehetra. Jesoa dia nomena ny anarana ambony noho ny anarana rehetra, ho amin'ny anaran'i Jesoa nandolehan'ny loharika rehetra. Hoy i Paoly amin'ny Filipiana toko faharoa, ny andininy fahasivy sy fahafolo. Tsarovy koa ry havana, ny Tompo no anton'ny zavatra rehetra. Ny Tompo no anton'ny zavatra rehetra. Toy ny andininy faha-28, mba tsy hisy fototra sy antony afa-tsy Andriamanitra ihany. Iombonantsika ny tenin'i Paoly hoe, Kristy no antony havelomako. Kristy no nahariana ny zavatra rehetra. Izay ataon'ny mpino rehetra araka izany dia izao, mifantoka amin'i Jesoa Kristy avokoa. Mikendry hanomezana voninahitra Azy. Jesoa Kristy no Lohan'ny Fiangonana, mandidy sy manapaka, ary Tompon'ny fahefana Izy, ary mamehy antsika fahefana hanongotra, hanjera, handrava, hanorina sy hamboly koa, araka izay nambaran'i Jeremia toko voalohany andininy fahafolo. Ry havana malala, ho anao manana andraikitra, tsarovy izany manokana amin'ny asan'Andriamanitra. Ho avy ny farany, an'ny Tompo ny fahefana, ny Tompo no anton'ny zavatra rehetra. Raiso dia saino izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampahatsiaro amin'ny olona manana andraikitra fa ho avy ny farany, an'ny Tompo ny fahefana rehetra ary Izy no anton'ny zavatra rehetra. Tompo mivavaka anao izay ho amin'ny firenenay. Vangio ny firenenay, ampaherezo izahay ny amin'izay fanarehana rehetra, ny amin'ny ezaka rehetra izay atao mba hihavaozana tokoa amin'ny zavatra rehetra. Hiasa mahery ny Fananao Masina, Tompo ô, ho amin'ny Malagasy rehetra, hananana izany saina izany ary hampiaraka ny finoam-pialan-tananao ny ho avin'ny firenenay. Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo mana-manjo, ampaherezo ireo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona, tsinjovy ireo traboina. Miasà Ianao Jesoa amin'ny ady miseho lany etsy sy eroa, ampaherezo izahay amin'ny fihazakazahana isan'andro indray e, ny amin'ny asa fivelomana, ny amin'ny fianarana, ny amin'ny adidy samihafa, dia miarova anay. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Ary aza miherikerika foana fa zao n'Andriamanitrao, mampahery anao sady mamonjy anao, eny mitantana ny tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho, hoy Jehovah Andriamanitrao. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.